Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa no asiantsika teny indraim-bava. Hotanterahina any Bamako, renivohitr'i Mali, ny andiany fahenina amin'ny Marathon International BOA ny faharoa ny volana febroary ho avy izao. Fantatra ary fa dia hanana solontena amin'izany moa isika amin'ny alalan'i Hajanirina Andriamparany. Fanintelony izao i Hajanirina Andriamparany, mpihazakazaka lavitr'ezaka malagasy no handray anjara amin'ny Marathon International any Bamako izay hotanterahana any Mali ny 2 febroary ho avy izao. Raha ny vokatra azony nandritra izay nandraisany anjara izay dia nihatsara hatrany. Raha niala an-dalana izy tamin'ny fandraisana anjarany voalohany dia nanao dingan-dava avy hatrany tamin'ny taon-dasa izay tonga teo amin'ny laharana fahadimy. Ny fahavononana moa efa iaraha-mahalala fa akaiky ny fotoana. Ny fanomanana koa efa nanomana tsara ihany ny tenako satria efa fanintelony ny fandraisana anjara zany amin'ity 2014 ity. Dia ilay izy koa efa fantatra fa hoe misy inter BOA foana isan-taona zany dia niezaka zany mba nanomana tsara amin'ity fanintelony andraisako anjara ity dia nanao préparation faran'izay tratra zany aloha fa eo ihany ny hoe nisy ny tsy fahafahana indraindray fa ny fanomanana zany ezahana natao tsara ihany dia manantena fa hitondra vokatra tsara amin'ity fanintelony fandraisana anjara ity. I Mahatana Jean de la Croix no mpanazatra hanara-dia an'i Hajanirina miampy mpanao gazety iray. Ireo firenena rehetra misy ny BOA eto Afrika no handray anjara amin'ity hazakazaka ity. Ny BOA Madagasikara kosa no miantoka manontolo ny lany rehetra amin'ny fampandehanana ny delegasiona malagasy. Io maraina io no nomen'ny tale jeneralin'ny BOA ny vatsin-dalana ho an'ny delegasiona sy ny fitaovana entin'i Haja mihazakazaka. Resaka atletisma, averiko ihany hoe ao anatin'ny fianakaviambe an'ny groupe Bank of Africa izahay. Dia ny groupe Bank of Africa no niditra tao anatiny hoe mi-sponsoriser zany an'io marathon any Mali io. Dia BOA Madagascar ao anatin'izay fianakaviambe izay zany dia niditra tao anatiny. Ary nahafahanay zany niditra tao anatin'ny sponsorisation an'ny athlétisme izy io, marina izany. Ny discipline hafa na ao anatin'ny athlétisme ara, angamba isika manantena hoe ho avy ny andro. Tsy miteny izay hoe hijanona amin'io fotsiny fa izay dia mivelatra araka ny tenin'ny tale jeneraly teo amin'ny fanohanana izany izay zavatra rehetra afaka mampivelatra ny Malagasy amin'ny lafiny rehetra. Nanamafy hatrany moa Andriamatoa Abdallah Ikedy, izay tale jeneralin'ny BOA fa hanohana hatrany ny fampandrosoana ny fanatanjahantena eto Madagasikara ny BOA.